efatra ny volana desambra 2018. Tonga soa ato anatin'ny zana-pandaharana Météo ary asaina hampanajana ary ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Tsioka miovaova hatrany no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara. Ny rotsak'orana kosa dia tsy dia ho betsaka raha ho an'ny Rahampitso no resahana. Any amin'ny faran'ny herinandro any kosa dia vinavinaina ho maina ny andro ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny raha toa ka azo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny ilany andrefana. Hiditra avy hatrany amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso ary tsika hatombokintsika amin'ny maraina izany dia ny aty amin'ny morontsirak'i Sofia ihany no ho malomaloka fa sisan'izay dia hifandimby ny Rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona, mety ho arahin-kotroka indraindray ny faritr'i Diana, torak'izany ihany koa ny faritr'i Sofia, Boeny, ny faritanin'Antananarivo iray manontolo iny, ny any Betsiboka, Amoron'i Mania, ny ilany andrefan'i Haute Matsiatra sy Ihorombe ary ny any Androy sy Anosy. Ho an'ny faritra sisa kosa dia hibaliaka be ny habe-masoandro na hifandimby amin'ny rahona izany. Hanomboka hiakatra tsikelikely ny Maripana, ny maripana ambany indrindra ny tombantombanana ho an-dRapisy dia 17 degré celsius, hitantsika eto amin'ny faritry ny afovoantany. Raha ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika any Antsiranana any, 34 degré celsius izy, ary ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degré Celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina izany. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Paris fa ho avy ny orana ny any Johannesburg. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny any Milan, Nairobi ary Bangkok. Dia hahazo orana tandrifin-drahona. Mety ho arahin-kotroka ny any Maurice fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Comores ary hibaliaka be ny habe-masoandro any La Réunion fa ho avy kosa ny orana ny any Seychelles. Dia izay sy indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e. Ankasitrahina feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.